ny anaran'ny Tompo, ny anaran'Andriamanitra. Zavatra tononona sy tenenina foana amin'ny fotoana rehetra izany anaran'Andriamanitra izany fa mba fantatsika ve sa sao dia miteniteny foana tsika miteny hoe anarana amin'ny anaran'i Jesosy, anarana izay anarana rehetra dia mba fantatsika ve izany. Ny mpanoratra ny bokyny ny anaran'Andriamanitra, izay ny lohahevitra, ny mpanoratra ny bokyny oabolana toko fahatelopolo andininy fahefatra dia efa nametraka fanontaninana izany ho an'ny olona izay milaza anazy olo-kendry satria mpanoratra bokina fahendrena izany ny oabolana. Dia izao ny zavatra napetrany hoe iza ozy izy nefa niakatra tany an-danitra sady nidina indray, iza nefa niakatra tany an-danitra sady nidina indray, iza nangona ny rivotra tao an-tanany, iza nafonony rano tamin'ny lambany, iza nametraka ireo any faran'ny tany rehetra, iza ny anarany dia iza ny anarany zanany raha fantatrao. Dia efa nametraka an'izany izy tany amin'ny testamenta taloha, izy nametraka an'izany a sahirana daholo ny mpamaky anio tamin'izany fotoana izany tamin'ny andro voalohany izany a izay nanoratana an'io teny hoe iza tokoa moa no mahafantatra ny anaran'ilay mahavita hoe any an-danitra midiny ety an-tany, le mahavita hoe manangona ny rivotra ao an-tanany, le mafony ny rano amin'ny lambany, le mametraka ny rano sy ny rivotra hatrany amin'ny faran'ny tany rehetrarehetra. Ahoana ny afantarantsika ny anaran'Andriamanitra? Eo ny tena tantara satria misy mihevitra tena mahafantatra ny anaran'Andriamanitra ary izay ihany no izy. Fa ahoana ny afantarantsika ny anaran'Andriamanitra? Ny Romanina toko voalohany a dia milaza an'izany tsara mihitsy hoe ny fahariana ozy izy dia manaporofo ny herin'Andriamanitra satria zao zavatra ary rehetra hita maso zao izy izy a dia manambara ny herin'Andriamanitra tsy hita ny mahaandriamanitra azy. Efa ahitanan'izany zany ireny fa tsy afantarana ny anarany, tsy milaza ny anaran'Andriamanitra ny zavaboary izay hitantsika rehetra io. Raha ny zavatra amin'izao zany dia tsy ho fantatsika mihitsy hoe iza ny anaran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny zavatra hita amin'ny masotsika sy tsapatsika sy enitsika sy ohatr'izany rehetrarehetra. Raha ny marina dia tsy ho fantatsika mihitsy ny anaran'Andriamanitra, impossible ho antsika mihitsy ny hahafantatra ny anaran'Andriamanitra raha tsy izy ny manambara azy. Izay zany a mila mifankahazo tsara tsika eto. Tsy afaka ny hahafantatra ny anaran'Andriamanitra zany tsika raha tsy Andriamanitra no manambara azy. Dia soa izy fa nanambara, nanao revelation tao amin'ny teniny, tao anaty baiboly a, dia izay no hahafahantsika mahafantatra ny anaran'io Andriamanitra io. Dia jerentsika ilay fanambaran'Andriamanitra momba ny anarany ao amin'ny baiboly. Ny baiboly zany tsy midémontre hoe misy ve Andriamanitra sa tsisy. Ny zavatra ambara amin'ny baiboly tsotra fotsiny dia izao hoe vao manomboka amin'ny Genesis toko voalohany tsika dia misy anaran'Andriamanitra mipetraka eo hoe ary tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Dia io izany voalohany hitantsika io Andriamanitra aio. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Io ny anarana voalohany hitantsika eo, tonga dia izy no miteny hoe Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Rehefa mandeha kelikely tsika ao amin'ny toko faharoa andininy fahefatra azafady fa diso io. Genesis toko faharoa andininy fahefatra izany hoe tapitra mihitsy tapany voalohany iny. Raha ny tena marina tokony eo ny tapitra ny toko voalohany. Amin'ny toko faharoa andininy fahatelo tokony ihany ny tapitra ny toko voalohany dia manomboka amin'ny toko faharoa andininy fahefatra ny tapany faharoa. Dia efa misy anarana hafa indray lazainy eto. Izao ny tantarany lanitra sy ny tany tamin'ny harina azy, dia tamin'ny andro nanaovan'ny Tompo Andriamanitra ny tany sy ny lanitra. Amin'ny baiboly nareo izy hoe tamin'ny nanaovan'i Jehovah Andriamanitra ny tany sy ny lanitra. Amin'ny voalohany izy zany teny foana hoe Andriamanitra amin'ny toko voalohany iray manontolo a, dia toko faharoa andininy fahefatra izy mivadika hoe Jehovah Andriamanitra. Dia rehefa mitohy ihany tsika, Andriamanitra ny hitantsika teo a, dia avy eo Jehovah Andriamanitra. Dia hiteny iray izy hoe Andriamanitra avy indrindra. Fa efa ty amin'ny toko faefatra ambin'ny folo izy a
Zay vao mahita an'izay tsika amin'ny Genesis toko faefatra ambe folo andiny fa faharoa ambe folo dia mahita anaran'Andriamanitra anankiray indray tsika hoe ary hoy Abrahama tamin'ny mpanjakan'ny Sodoma efa nanangana ny tanako tamin'ny tompon'Andriamanitra avo indrindra izay nahary ny lanitra sy ny tany aho. Hitantsika efa mivoatra tsy kelikely. Zay le resantsika rehefa mamaky baiboly dia baiboly mivoatra tsy kelikely foana ny fanambarany. Voatra tsy kelikely foana Andriamanitra dia avy hoe Jehovah Andriamanitra dia Andriamanitra avo indrindra na Jehovah Andriamanitra avo indrindra raha izay koa nitintsika dia toko fadimy ambin'ny folo indray izy a andinin'ny faharoa dia milaza anarana hafa indray. Inona ary ny anarana mety hipotra eo? Amay contexte nareo. Toko fadimy ambin'ny folo andinin'ny faharoa le nalahelo izy fa tsy mbola nananjanaka. Ary hoe Abrahama tamin'i Jehovah ary hoe Abrahama Jehovah tompo io. Sarotra eo amin'ny DM satria atao tsy DM fa le baiboly protestanta fanitsiana fahenina fa tompon'Andriamanitra no ilazany azy fa Jehovah tompo indray nolazainy eto. Jehovah tompo, inona nomenao aho fa izaho mandroso fahanterana nefa tsy mananjanaka ary ny tompony ahy dia ilay Ezera avy any Damaskosy. Dia mivoatra tsy kelikely ohatr'izay zany a le anaran'Andriamanitra. Dia raha mitoy antsika makaty amin'ny Eksôdôsy dia mahita koa tsika fa Andriamanitra tsy milaza ny karazany tsony eto fa milaza indray ny fomba hoe Andriamanitra no manambara ny anarany amintsika. Izay ny afantarantsika ny anaran'Andriamanitra. Izy manambara ny anarany amintsika ary izy no niteny an'io anarany io namerimberina an'io anarany io a tamin'ny Mosesy eo amin'ny Eksôdôsy toko faefatra amin'ny telopolo andinin'ny fahadimy. Eksôdôsy toko faefatra amin'ny telopolo andinin'ny fahadimy. Ary ny tompony idy natao anatin'ny rahona ka nijanona teo akaikiny dia nanonona ny anaran'ny tompo ary ny tompo nandalo teo anatrehany ka niantso hoe Ny tompo, Andriamanitra mamindra fo tsy miantra maharo-po sady be famindra-po sy fahamarinana. Mitahiry famindra-po ho an'ny olona arivo mandimy, mamela heloka sy fahadisoana ary fahotana nefa tsy manamarina meloka na mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka sy ny zafy hatramin'ny zafy hafy sy ny zafin-dohalika. Ary efa mahita an'ity hoe ny tompo ity tsika satria ny any raisiko amin'ilay baiboly protestanta fanitsiana fahenina dia Jehovah izy any anatin'ny baibolinareo. Dia io sisy hoe nanonona ny anaran'ny tompo izy. Dia inona le anaran'ny tompony tononona? Ny tompo Andriamanitra mamindra fo sy miantra. Jehovah Andriamanitra mamindra fo sy miantra. Izy mihitsy ny nanonona n'le anarana nanambara n'ilay anarana eto izany. Dia io anaran'io koa efa nambarany tamin'ny Israely. Tena ny vahoaka Israely ray manontolo mihitsy no naharehan'io anarana ny tononon'Andriamanitra io a zany Eksôdôsy toko faharoapolo rehefa nanomeny didifolo izy. Tamin'ny didifolo mantsy tamin'iny ny tena naheno an'Andriamanitra amin'ny vatana ny zareky Israely. Tena Andriamanitra mihitsy ny teny an'io didifolo io afa any an-danitra dia heno ny zanak' Israely. Dia hitantsika hoe dia nilaza izao teny rehetra izao Andriamanitra izao zany lazainy. Izany tompo Andriamanitra ao io le anarany. Izany tompon'Andriamanitra ao izay nitondra anao mivoaka avy tany amin'ny tany Egipta tamin'ny andro nandevozana. Aza manan'Andriamanitra ava fa izahay ihany. Aza manao sarin-javatra voasokitra sy nitoy any rehetrarehetra aza mekohaka eo anatrehany. Dia tonony le anarany. Izany Jehovah Andriamanitra ao. Avy eo io anarana io a izy mihitsy nanoratra an'io tamin'ny ratsan-tanany. Tena ny ratsan-tanan'Andriamanitra nanoratra ny anarany. Izany nahafantarantsika ny anaran'Andriamanitra izany a. Izy no milaza azy, izy no manambara an'izay zavatra izay. Eksôdôsy toko faraika amin'ny telopolo andinin'ny valo ambin'ny folo. Rehefa vita ny teny nolazainy tamin'ny Mosesy tao an-tendrombohitra Sinay dia nomeny azy ny vato fisaka roa izay nisy ny vavolombelona dia ny vato fisaka voasoratry ny ratsan-tanan'Andriamanitra. Tanareo mba ohatra ny ahoana ireny ekriturn'Andriamanitra zany. Le izy koa mivakia Mosesy le tablety dia potika tsy hitantsony afa tsy Mosesy namaky azy fa avy eo ny soloan'Andriamanitra tablety vaovao indray le izy fa tsy hita le izy avy eo tateoriana. Io
Le fafolombelona ty a, ny hoe fafolombelona dia io le didifolo. Dia nisy le anaran'Andriamanitra ao anatin'io a, dia nanoratan'Andriamanitra tsara mihitsy ny tamin'ratsatanany mihitsy a ny anarany tao anatin'ny didifolo zany. Eto amin'izay tsika miditra raha izay zany hoe avy any amin'Andriamanitra ny anarana, izay tiantsika lazaina teo. Dia izao tsika hiditra amin'ny famaritana ny atao hoe anarana amin'izay, inona ny atao hoe anarana? Ny anarana zany raha ny tena izy dia fiziana, maizy azy ozy izy tsika, identité. Mazava ho azy raha vao mifanena amina olona anankiray ianao, iresaka amina olona anankiray ianao dia tsy maintsy izay foana ny angiana aloha, iza ny anaranao? Dia rehefa milaza ny anarana izy a, dia iny mihitsy ilay fiziana, iny ilay maizy azy an'ilay olona ary iny no iantsoanao azy manomboka eo. Ny anarany, identité, tena le tonga dia le olona mihitsy, le olona betsaka ny faly mety fantatrareo fa rehefa hoe gasy mn be faly dia efa tonga dia mipetraka tsara hoe le endrikendrika ohatra izao izay ny ao an-tsainareo. Dia izay tena za le faly, faly aho. Faly fotsiny aho afa tsy nitoizako. Zay zany ny anarana, tena le maizy azy mihitsy. Raha karaha manilaza ny anarana zany Andriamanitra dia milaza ny fiziny, milaza ny identitéany, milaza n'le olona mihitsy izy hoe iza izy io Andriamanitra io. Ka ny anarana koa indrindra ao anaty Baiboly dia hitantsika foana fa maneho ny toetra n'le olona, maneho foana ny toetra n'le olona ny anarana, maneho ny heriny, maneho ny sitrapony. Ary indrindra ho an'Andriamanitra dia mipetraka tsara mihitsy izay. Amin'izay anarana rehetra fantatsika momba an'Andriamanitra dia mampiseho foana ny toetrany izay. Ka izay mahatonga ny hoe rehefa fantatrao ny anarany a, dia fantatrao ny toetrany. Dia rehefa fantatrao ny anarany a, dia fantatrao ny heriny, zavatra vita ny azo ny atao. Rehefa fantatrao ny anaran'Andriamanitra dia fantatrao ny sitrapony, hoe inona ny zavatra tadiaviny. Izay a ny momba n'io anarana io, mazava-dehibe an'io anarana io. Izay tonotonointsika foana fa tsy azontsika mihitsiny a ny tena lanjany sy alehibe an'le izy. Dia ny antsika ny tena zavatra mitranga amintsika kristiana dia zao tsy te alalan'Andriamanitra mihitsy tsika, tsy te alalan'ny anarana tsika fa nitiantsika fotsiny dia hoe inona ny ataoko dia ataoko izay, dia hiezaka anao an'iny zavatra iny. Fa rehefa fantatrao le olona zavatra mitranga anie zany e. Raha vao nivady izay sy haingo a dia anisany mampatahotra azy sy manontany foana izy, inona ny sakafo atao, inona ny tianao, inona ny loka tianao, sao dia tsy tianao izao, dia efa mana foana izy isaky ny anao sakafo. Fa zao izy tsy manatso satria efa fantany aho, dia efa tonga dia fanaraka ho azy amin'iny na ny zavatra misy loka tsy tiany fa tena tiako be fa lasa tiany ilay izy rehefa avy eo. Dia ohatra izany koa miaraka amin'ny tompo. Io izany tsy mila ezy inona ny atao fa rehefa fantatrao tsara ny tompo, dia misy zavatra tia ny tompo nefa tsy tianao, dia lasa tianao iny avy eo rehefa tena fantatrao izy. Izany io mbola roviana ny ampitana amin'ny vahoaka malagasy an'izany hoe izany engely fiainana miaraka amin'ny tompo, hoe mila fantatrao izy. Ary raha tianao fantatra izy dia mila fantatrao ny anarany. Izay ilay izy. Fa rehefa fitiavana dia maika daholy ana pratika an'ilay fitiavana fa rehefa anaran'Andriamanitra tsy zao. Rehefa Andriamanitra dia fitiavana. Ay, izany zavatra mipetraka foana izany. Mipetraka foana izany. Ka ny anaran'Andriamanitra izany, rehefa milaza ny anaran'Andriamanitra izany izy a, dia manambara ny tenany izy. Milaza ny fiziana izy, milaza ny maizy azy izy. Izay ny dikany anambaran'Andriamanitra ny tenany. Rehefa fantatrao izy a, rehefa fantatrao ny anarany a, dia fantatrao izy izany. Izy no manambara ny tenany. Tsy olona ny manome anarana an'Andriamanitra. Aoka zavatsara mihitsy, ho tsindritsika tsara mihitsy zay. Tsy olona no manome anarana an'Andriamanitra, fa Andriamanitra nilaza ny anarany voalohany indrindra. Dia tsika manaraka fotsiny an'izay zavatra nomeny.
nakany fitentsika andriamanitra anambarana an'izany nakany fitenin'olombelona izy a anambarany anarany nahazo lazainareo hoe raha ny tena marina nge dia tsisy teny mendrika ny anaran'andriamanitra e satria ny teny a avy amintsika créature zavaboary andriamanitra nefa mpahary dia raha mpahary izy a dia mbola ambony izay fahariny izay ny anarany satria izay anarany izay ny nentinahary le maizy azy ny nentinahary ambony noho izay nefa tsika ty dia ahoana moa ny fomba anatrarantsika azy fa tena nihetry nidina mihitsy andriamanitra naka ny fitenitsika anambaranan'izay anaran'izay ka amin'ny akapobeany zany noho izay elanelana misy eo amintsika zavaboary sy andriamanitra mpahary zay a dia sarotra ho antsika olombelona foana ny zany anaran'andriamanitra zany tsy mora amintsika foana zany zavatra zany satria andriamanitra hoa ivelan'ny tontolo misy atsika ivelan'ny fotoana izy hors du temps e de l'espace tsy ao anatin'izao izy fa ivelan'izao fa izy niditra tao anatin'izao mba hahafahantsika mahazo azy sy mahafantatra azy satria te hifandray amintsika izy dia ny religion averiko foana ny religion rehetra izay fitaka avy amin'ny devoly tahaka ny nataony any eva hoe ho tahaka an'andriamanitra ianareo alalan'ny tsara sy ny ratsy dia ny religion rehetra miezaka miakatra nakatra an'andriamanitra fa ny fanambaran'ny baiboly dia izao andriamanitra nidina naka ny fitentsika nanambarany tenany tamintsika izay kely bilitika tsisy dikany ity zay zany le izy raha ataoko amin'ny teny frantsay mba hampazava azy tsara dia dieu est l'incompréhensible tena tsy azo mihitsy ary zany nge hitanao ny fiainanao foany e tsy mety azotsika mihitsy io andriamanitra io fa impiritsika mametraka zany fa maninona andriamanitra maninona ny ataonao an'izany a fa valiny tsotra fotsiny mino fotsiny ihany e zaho laza aminareo ny gasmmb zany manomboka zao dia isam-bolana ny antony a mba hahafahan'ny mpampianatra mise ressourcé mba tsy le zavatra efa haiko foana ny zaraiko aminareo fa tena mamaky boky be dia be mihitsy aho anatin'ny reny a dia mampitahany reny amin'ny baiboly a sy ny rehetrarehetra dia izay no zaraiko aminareo dia mba isam-bolana zany tsika manao an'izay dia eritrereto zany fa nanomana ny tia zany efa ambolana nangolonao anaty ordinater daholo ny dosie rehetrarehetra ny ordinater amin'io maky milay be vo azo vo tamin'ny farany taona fa ndeha mita anazy amin'izay aho maly amita ty fampianarany ity maty izy maty tanteraka tsy azo raisana tsony za amin'io vofo maraina maly a sy androany a marary mamay be ohatrininona mamay marary ny lohako tony mangorangorana daholo ny taolako efa ahoana ry tompo a fa inona mihitsy ny tadiavinao e atr'izay norma ihany dia raha pitso ny gasmmb dia androany a za marary ny ordi mara maty tsy fantatry tsony fa dieu c'est incompréhensible tsy mety takatsika mihitsy fa izy ny teny foana hoe za mombanao mandrakariva mbara-patonga fahataperan'izao tontolo izao dia izay fotsiny ny akinako eny ary e ianao ny laza zany dia alefatsika ty ary rehefa maty ve moa za tsy ho alevina dia any aminao aingana amin'izay tena zany mihitsy anytanio vadiko io dia tairo ary amin'nyray maraina vo natory satria miverina natao hatramin'ny voalohany le zany a ny document rehetra maty any daholy satria zaho miainy ny boky any sisany tavela ao zany fa ny document numérika rehetra pa ery satria diska durany mihitsy ny maty tsy za rery tratra zava tratran'izany foana tsika ny fiainana rehetrarehetra e ianao manana plan hoe ti ny atao fa ozy izy tompo hoe tsy any e za manana ny hevitra iverako anareo tsy any le izy c'est incompréhensible ary zany na ny anarany ara dia zany mihitsy sarotra azo ary tsy natao azotsika koa moa e raha vo azonao andriamanitra ka mpidirinao anaty boaty a dia tsy andriamanitra tsony izy fa lasa sampy fa ianao no azony ampidirina anaty boaty
Fa izy tsy azonao ampidirina anaty boaty. Zay io dia alao efa afaka azo ohatr'izay tsika fa tsika olombelona tiatsika foana le sampy kely. Tia ny Andriamanitra hoe etiko ary dia makary, etiko aty dia makary, etiko ary dia makaty. Izy no mitarika anao. Dia averiko any zany amin'ny anaran'Andriamanitra izay ataony amin'ny fitenitsika io. Averiko tsara izay amin'ny fitenitsika io. Dia nidin'Andriamanitra, izy nidina tamintsika izay olombelona voafetra ihany. Dia averiko any tsy azontsika ataony manome anaran'Andriamanitra satria ny atao hoe manome anarana dia mametraka anazy eo ambany fahefantsika izany. Zavatra nisy izany tamin'izany fotoana izany dia ny rehefa manana andevo ianao raha vao mahazo andevo ianao a dia ny ataon'ilay tompo voalohany a dia manome anarana n'la andevo dia iny ny etsony azy iny ny baikony azy ohatra anankiray ny zao hitantsika ry Daniela sy Anania sy Misaela sy tena anankiray fahatelo hitanareo tsy tadiditsony le anarany ary iza fa avela izy vadika hoe sadraka misaka I Abednego e iny le anarana nomeny babilônianina anazy satria ireo andeviny dia amin'izay eo ambany fahefany izay le anarana tadidinareo rehefa nariny Adama mbola I Adama rery ny teo a dia tsisy atao izy tsisy namana dia inona ny ataony manome anarana ny biby tsirairay vitsika lioana saka trondro olavo zao fanalanandringiara iny dia ireny a azony baikona tamin'izay fa rehefa nanotany olombelona tsy azony baikona ntsony ireny fa lasa renireny nihinana sy nanaikitra azy izay ny atao hoe manome anarana manome fahefana maka fahefana amin'le olona ianao ka tsy azontsika atao izany satria manjarytsika indray no mibaiko an'Andriamanitra amin'ity anaran'Andriamanitra ity izany dia mila azontsika tsy mibaiko an'Andriamanitra izany tsika tsy afaka mibaiko an'Andriamanitra izany tsika tsy afaka dia izao tsy azontsika atao manome anarana an'Andriamanitra nefa izy manana anarana be dia be raharaha izy manana anarana be dia be dia asehoany antsika ireo anarana be dia be zay tany saintsika ao tsy voatanisa ao be loatra le izy satria milaza ny toetra nozy izytsika teo milaza ny fiziny milaza n'la persona mihitsiny milaza ny sitrapony milaza ny heriny izany ireo anarana rehetrarehetra zay nomeny teo ireo dia aiza ho aiza amin'ny lafininona no ametrahantsika nyireny anaran'Andriamanitra ireny izany ny voalohany aloha averintsika ihany tsy ny foronin'olona ny anaran'Andriamanitra hitantsika ao anaty baiboly izy ihany nanambaran'izany fa faharoa tsy fijoroana vavolombelon'ny olona koa noho ny fahalalana an'Andriamanitra le anarana fa izay anarana misy a dia izy foana no manome an'io anarana io fa tsy ny olona ny hoe nanao an'izao Andriamanitra dia andraso meko anarana ohatra izao izy tsy azo atao izany Andriamanitra mihitsy a no manome an'ny olona areny anarany ireny dia le anarany a miaraka amin'ny hevitra finosiny izay le tena zava-dehibe amin'ilay anarana misy hevitra finosiny ao ambadika la toetra an'Andriamanitra lay herin'Andriamanitra lay sitrapon'Andriamanitra lay maizy azy an'Andriamanitra lay fizin'Andriamanitra zay le ao hevitra ao ambadika zay tena zava-dehibe dia izy ihany a no mame an'zazavatra izany fa ny anarana izany tsy le anarana fiantsoana an'Andriamanitra fotsiny fa tena milaza ny fiziny ray manontolo mihitsy milaza ny maizy azy dia ny anaran'Andriamanitra koa milaza ny fomba hahafahantsika manantona anazy dia ohatrany ahoana izany ny anatonantsika an'io Andriamanitra io amin'ny alalan'ny anarany a no ahitantsika an'izay fomba fanatonan'izay ny anaran'Andriamanitra milaza ny toetrany efa voalazantsika teo fa averimberiko tsara ihany le satria
zava-dehibe. De hitantsika izany ohatra rehefa ao anaty Baiboly dia misy olona ovan'Andriamanitra ny anarany. Satria ovan'Andriamanitra ny toetra ny olona io, ovan'Andriamanitra ny fiziny olona io, ovan'Andriamanitra maizy azy ny olona io, dia ovany ny anarany. Ny anankiray voalohany izao Abrahama. Abrahama dia novainy hoe Abrahama. Inona ny dikany Abrahama? Ray avo. Dia ny Abrahama rainy maro. Satria ty izany ray avo olam-panankarena be, mpanjato be sy ohatr'izany a, fa tsy niteraka. Fa satria omen'Andriamanitra zanaka izy amin'ny alalan'ny Isaka, dia nataony hoe rainy maro. Hatramin'izao moa no efa tenen'i Jesosy Kristy hoe izay mpino rehetra dia zanak'i Abrahama daholy fa tsy ny jiosy ihany. Fa misy jiosy ary a, tsy zanak'i Abrahama akory. Dia ohatr'izany koa Sara. Sara izy tamin'ny voalohany dia novaina hoe Sara nasiana aintso teo ampovoany teo. Zava-dehibe ho aintso amin'ny teny grika io fa tsy hiditra lalina amin'ilay izy tsika. Zavatra misy aloha eto izany dika an'ilay Sara tsy haiko hoe ohatra mitovy ihany ilay izy fa ilay aintso fotsiny natsofony tao. Satria ny dikan'izy anankiroa ohatrany hoe princesse daholo ihany. Ohatrany hoe princesse daholo ihany. Fa ny fahatelo ohatra izany rehefa anova anarana izy tia ny tena ngeza be indrindra, anisan'ny tena ngeza indrindra ny hita satria mainty mihitsy ny novany vadika fotsy. Ao amin'ny Genesis toko faharoa amby telopolo andinin'ny fahasivy amby roapolo izay efa fanjerentsika matetika teto amin'ny gasy MMB ihany io tantara io a, lentolona tamin'Andriamanitra. Nao? Tolona tamin'Andriamanitra, Genesis toko faharoa amby telopolo andinin'ny fahasivy amby roapolo. Dia hoy indray izy, nanontany izany izy ny anaranao, Jakoba ozy izy. Tsy atao hoe Jakoba intsony ny anaranao fa Israely satria nitolona tamin'Andriamanitra sy tamin'ny olona ianao ka nahery. Izay mihitsy ilay dikan'ilay Israely, nitolona tamin'Andriamanitra. Ty ely ity izany ilay ely, tolona tamin'Andriamanitra. Fa ilay Jakoba mpamingana, izay ny dikany. Ary io dia fiainana io dia mpamingana tokoa. Mbola tsy teraka akory dia efa mifingany ny zokiny. Avy eo nona ny zokiny, mbola mifinganiny ihany amin'ny fizokiny. Avy eo rehefa haka tsodrano, mbola mifinganiny ihany. Ny adiny sy ny rafozany moa dia ehe. Kalery aloha mifinganiny rafozany izany tamin'ny voalohany a. Fa nanompo ny rafozany fito taona izy mba hahazo ny ray ely fa le ameny rafozany azy. Ozy izy Labana hoe, aty aminay ozy izy ny zokiny mandeha aloha izay vao ny zandriny. Azonareo dika izany? Satria izy rehefa naka tsodrano a, dia ilay zokiny tokony nahazo tsodrano fa ilay ry tonga dia sisika. Dia valin'ily ity na dia tsy fantatry Labana ary hoe tsy ohatra ny any aminareo ny aty aminay. Tsy maintsy ny zokiny aloha mandeha. Fa rehefa avy eo amin'izay na mitapitahany ny ondriny. Ondry ny Labana, tena mpamingana. Fa ny magaga, izy ny fidian'Andriamanitra, izy nahazo fitahiana, izy nahazo ny rehetrarehetra. Dia averiko ihany, lentolona amin'Andriamanitra teto tompoko tsy Jakoba nitady hoe aiza raha misy olotolominy. Ankatsika manao izany, andeha tolona amin'Andriamanitra, Andriamanitra no nitolona taminy ary ny fanosom-bovoka teo mihitsy izy. Izy inona moa izany? Tsy haiko na mpiralahy izy na mianaka na ino. Teo mihitsy. Dia ao anatiny io koa mbola mahita an'ilay tantaritsika. Satria nanontaniny ilay anjely, entre guillemets fefa nataontsika teto izay, nanontaniny ilay anjely izy hoe iza ny anaranao dia niteny izy Jakoba dia novain'ilay anjely ny anarany. Dika izany a, manompoka eo izany dia Andriamanitra no mifehany fiainan'i Jakoba. Manomboka dia Andriamanitra fiainan'i Jakoba. Fa raha arakareo ny tantara dia nanontany Jakoba fa iza kosa ny anaranao? Ngah izy namaly. Tsy mahazo mahafantatra ny anarako ianao izy izy. Dia tsindriny fiainy dia lasa izy nitsoaka. Satria tsy afaka mibaiko an'Andriamanitra isika. Tsy isika mihitsy ny fiainan'Andriamanitra.
araka ny tiavantsika azy sy araka ny fanaontsika azy hatramin'izay dia rehefa tsy azo ilay nangatahana dia midongy tsara amin'ny firy taona ny nanompo anao dia mbola taonao an'izao ihany ny fiainako tsara aloha tsy angona mandritra ny ray volana ok mahafinaritra olay andriamanitra hoe ndany e ndany nareo koa ve mbo andeha ozy izy rehefa herinao zay ho gravy eo andriamanitra io fa ianao ny everina ihany rehefa veo e hoa iza nefa ny verina ihany fa tsy andeha kelinao io andriamanitra io zay zany a lesona anakiraiky ngeza be azotsika raisina ami'ty anaranao ty tsy andeha kelinao ty fa ny anarana milaza ny fiziana eto mantsy jakoba hiverina any amin'ny tany kanana hiditra amin'ny tany kanana amin'izay izy lay tany nampanantenaina azy va amin'ny abrahama va amin'ny isaka zay le tsodranony raisiny ianao nandovan'ity tany ity hiditra ao izy tsy mahazo miditra ao le mpamingana tsy mahazo miditra ao ny mpamingana tsy maintsy olom-baovao miditra ao olona nytolona tamin'andriamanitra ka nahery zay ny antony nanovana ny anarany io tantara io dia milaza ny fahaterahany indray any jakoba io no natonga ny jesosy kristy nanao kamely ny nikôdemosy rehefa nyresaka taminy izy hoe ianao mpampianatra jiosy ve dia tsy fantatra ao zany hoe mila teraka indray lazainao fa miditra ny ankibondreniny ray ny olona fa miova fiziana miova anarana midikan'izany raha misy olona ao amin'i kristy dia olom-baovao izy satria de rehefa olom-baovao ianao dia miova koa ny anaranao zany efa lasa ny zavatra taloha indrao tonga vaovao reo nao ary jerentsika amin'izay ny karazana anaran'andriamanitra jerentsika le karazana anarana fa atsika mampatapatatra ny toetrany fa tsy vitatsika mamantatra ny toetran'andriamanitra angeza loatra izy tsy vitako koa mamantatra ny toetran'andriamanitra saika nampidiriko ao anaty maky andriamanitra kajo tsy tafiditra atao dia mipoaka ny makiko zany ka izy io ary zay vo azoko eto ane zao vomahazo an'i zay ka izay izy io e raharaha koa ty tompo ty ny akamaroan'ireo anaran'ireo zany dia anarana ombonana non commun zay ny akamaroan'ny anaran'andriamanitra non commun anarana iombonana fa milaza ny toetran'andriamanitra amin'ny akapobean'ireo anaran'ireo zay moa efa hitantsika teo foana milaza ny toetran'andriamanitra amin'ny akapobean' io dia fa izy indray rehefa mpiarina amin'andriamanitra tokany satria toetran'andriamanitra amin'ny akapobean zany tiako lazaina dia zao hoe zay eritreretin'ny olona rehetra momba an'andriamanitra eto le magaga nitsindrintsika tsara izy teo hoe tsy afaka maome anarana an'andriamanitra tsika fa tsy maintsy izy ihany manambarany tenany kanefa le anarana nambarany tenany a dia miainga amin'la zavatra efa fantatra ao eto ambonin'ny tany ihany amin'la zavatra le fantatry le olona rehetra manodidina zay eritreretin'ny olona momba an'andriamanitra zay ihany ny anomezany anarana an'andriamanitra sy ilazany ny toetra an'andriamanitra fa izy rehefa mpiarina amin'andriamanitra tokana lay andriamanitra tsika dia lasa anaratsa amin'irery lasa non propre reo anaranareo dia misy anarana vitsivitsy reto ohatra zay maneho an'izany tsara mihitsy a ataoko miteny hebreo le izy dia niezaka mihitsy zany tamin'ity tsy nanora tsy hanoratra soratra hebreo asiako ihany aloha izy mba ho hitanareo mipatiny fa ataontsika amin'ny soratratsika le izy a na dia teny hebreo ary ela elohima adona eliona shadai reo anaranareo tompoko dia tsy anarana vaovao fa efa anarany andriamanitra nisy teo zany hoe ny olona zany rehefa mieritreritra andriamanitra dia ray amin'ireo foana ny andriamanitra na izy rehetra mitambatra no andriamanina satria be dehibe ny andriamanitra ny olona rehetra dia avy amin'ireo ihany nakan'andriamanitra ny anarany fa mivadika non propre izy rehefa ao an'andriamanitra ho azonareo izy rehefa aveo rehefa hidirantsika le izy
Diratsika tsirairay ara voalohany a L otra ompatany. Fanoratana azy amin'ny teny Hebreo. Izany ny anaran'Andriamanitra voalohany izay hojerentsika L. Dia ny semita rehetra izany hoe ilay mponina rehetra amin'iny Moyen-Orient ancien rehetra iny dia L daholo ny antsoana izy ireo ny andriamaniny rehetra izany hoe efa anarana fiantsoany rehetra rehetra io izany dia io fotsiny koa nampiasain'Andriamanitra ilazany ny anarany rehefa avy eo. Izay ilay tiako lazaina teo. Ny etiopiana izany hoe ilay efa taty atsimo efa taty afrika izay ihany ny tsy nanao azy fa ny egypta ihany koa dia miantso L ny anandriamaniny fa amin'ny nom commun. Dia miova moa ilay izy indraindray lasa alina indraindray olona arakaraka ilay fiteny fa amin'ny ankapobeny izy ohatra izao. Dia hitantsika fa tsy anarana vaovao izany ilay izy fa anarana efa nisy dia iny ihany no nampiasain'Andriamanitra ilazany ny tenany rehefa avy eo. Ny dikany hoe elle dia misy anankiroa izy na hoe eo aloha satria io Andriamanitra io elle io izany dia Andriamanitra mpitaridalana fa ny dikany anankiray koa nefa dia hoe mahery puissant. Io Andriamanitra io dia Andriamanitra mahery dia tsy ao izay dia fahitantsika ny toetran'Andriamanitra hoe Andriamanitra mpitaridalana sefo izy a fa izy a mahery ihany koa io Andriamanitra io. Dia ny tena nampiasanana izy io dia tamin'ny andron'ny ry i Abrahama, ry Isaka, ry Jakoba, ireo ilay antsoina hoe patriarka, dia Joba, Abrahama, Isaka, Jakoba, tany ny tena ampiasanana izy io matetika. Ohatra ny Genesis toko faefatra ambin'ny folo andininy fahasivy ambin'ny folo. Dia io izany aloha dia tsy hitantsika mihitsy ao anaty baiboly amin'ny ankapobeny satria ny adika fotsiny hoe Andriamanitra izy na Dieu izy amin'ny baibolintsika. Fa meko antsika ohatra izao Genesis toko faefatra ambin'ny folo andininy fa sivy ambin'ny folo a dia nitsotra hanao an'ny Abrahama izy Melkisedeky io nitsotra hanao an'ny Abrahama ka ny teny hoe hotahin'Andriamanitra avy indrindra ny Abrahama dia Andriamanitra izay nahary lanitra sy ny tany. Amin'ny teny nanoratan'ny Mosesy azy a dia indre mandeha any ny Andriamanitra miverina fa tsy seny ity. Dia ty Andriamanitra ty L ny ilazany azy L. Amin'ny Genesis toko fahasivy ambin'ny efapolo andininy fahadimy amby roapolo ihany koa tsodrano nataon'ny Jakoba ho an'ny zanany. Genesis toko fahasivy ambin'ny efapolo andininy fahadimy amby roapolo dia izao nolazain'ny Jakoba hoe noho Andriamanitra ny rainao ho an'ny Josefa io noho Andriamanitra ny rainao ka izy no hamonjy anao noho ny tsitoa ka izy no hitay anao dia fitahiana avy amin'ny lanitra any ambony. Dia ty Andriamanitra ny rainao ty L izay. Dia rehefa miteny izany amin'ny ankapobeny ao amin'ny baiboly nina any amin'ny testamenta taloha rehefa miteny foana izy hoe Andriamanitra ny rainao na Andriamanitra ny razana na Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba dia L foana ny ilazany azy L. Izay foana no iantsony azy izany hoe le mahery la eo aloha lay mpitaridalana. Dia hitantsika ihany koa izy any amin'ny tononkalo a salamo fahavalopolo andininy fahafolo. Nanaloka ny tendrombohitra ny alokaliny ary nanaloka ny sederan'Andriamanitra io L ny sampany. Tsindriko tsara ilay izy hoe L io izany satria misy anaran'Andriamanitra ray izay mbola ho atsotsika hoe Andriamanitra ihany koa rehefa avy eo fa tsy L indray no ilazany azy fa hafa. Io ely koa hita amin'ny anaran'olona betsaka ao anaty baiboly fa maka singatsingany fotsiny a ohatra hoe Israel na Jezreel. Israel dia ty ela farany ty a Andriamanitra dia le Izre Andriamanitra mamafy ny dikany. Zay izany le Jezreel Andriamanitra mamafy anarana tany io plutôt toerana fa tsy olona. Ny Ismaela enoin'Andriamanitra Isma na Shama avy amin'ny Shama Ismael enoin'Andriamanitra. Izay ny dikany rehefa misy alina reny izany ny faranina etomboany a
de anaran'Andriamanitra Eliab L I A Q anayo de aba ray Andriamanitra raiko zay nidikany hoe Eliab ni Eliu Eliu a tata ni Elkana tata ni Elkana lay vady ni Ana Eliu an Samuela ah an Samuela voalohany toko voalohany misy ny hoe Eliu io Andriamanitra izy le izy zany a ofon Andriamanitra izy ni Elisafata ao mitantara faharotoko fa telo amby roapolo andiny fa voalohany Elisafata ny tsara Andriamanitra ny tsara Safata ny tsara Andriamanitra Elisa dikany hoe Elisa Elishoa ny tena famaky azy amin'ny teny hebreo Elishoa nanampy ny Andriamanitra zany tanora misy an'le Andriamanitra ao anarany ao anatin'ny anarana be dia be a zay manambara amin'ny ankapobeany na ny zavatra nitranga tamin'ny fahaterahan'le zaza na tena faminaniana ley izy dia lasa fiainan'le le olona mihitsiny rehefa avy eo dia ty zao ny Elisa zao nanampy ny Andriamanitra a dia raha misy ny olona zay mba mila hitatsika raha misy olona nanao fahagagana be indrindra satria ny fahagagana nataony Elisa dia indrono ny fahagagana vitany Eli dia raha nisy ny olona nanao fahagagana be indrindra tao amin'ny testamenta taloha dia Elisa zany dia endriky Jesosy Kristy io satria presque ny fahagagana nataon'i Jesosy Kristy rehetra dia zay Eli Meleka mpanjaka Andriamanitra Meleka mpanjaka Andriamanitra dia zany misy dikany misy heviny ohatra zany daholo ilay anaran'olona rehetrarehetra zany satria misy an'la teny Andriamanitra ela na eo aloha na eo arinany zany dehibe dehibe a dia nandeha koa io ela io misy teny miaraka aminy teny fanampy miaraka aminy kalifiena an'la Andriamanitra ohatra hoe elolam zao sary Andriamanitra mandrakzay Genesis toko faraka eo amin'ny roapolo andiny fahatelo amby telopolo milaza hoe tena mahery foana io mandrakzay tsy miaina mihitsy ny herin'io na zany ny heriko zao tena niaina mihitsy fa me marary lava zay atato ato fa Andriamanitra ny heriny tsy miaina mihitsy fa mandrakzay Elroi Andriamanitra mahita io Elroi Andriamanitra mahita dia eo hitatsika hoe izy sady izy mitaritaridalana atsika fa izy mahita ny zavatra rehetra zavatra mitranga aminao io nefa hitan'Andriamanitra efa fantany e dia aza milaza hoe tsy hivavaka indray efa ny tiany ianao miresaka aminy mihitsiny ianao le miteny aminy hoe zao le mahazo ah fa na tsy miteny ary ianao efa fantany zany ny olana everintsika fa raha tsy mitenytsika dia tsy fantany fa izy mahita Elroi sady mahery io a no mahita fa matoa zany ny zavatra anankiray mitranga tsy hoe tsy vitan'Andriamanitra akory fa zay mihitsy ny tiany anaovana azy el betel ny betel aloha dia efa misy ela zany beta trano el tranon'Andriamanitra el betel dia manambara n'la Andriamanitra ny seho tao betela genesis toko fa dimy amby telopolo andininy fa fito zay a anisany hoe fanampiny zany rehefa miresaka ny el fa anisan'ny ngeza be ty elelionna ty elelionna Andriamanitra avo indrindra efa hitatsika teo ihany a le izy Andriamanitra avo indrindra dia efa hitatsika teo fa Melkizedeka zay mpanjakan'ny Salema dia nantsoina hoe mpisoron'Andriamanitra avo indrindra amin'izao fotoan'izao no mopera dia efa lasa Melkizedeka daholo mpisoron'Andriamanitra avo indrindra elelion zay le hoe Andriamanitra avo indrindra ty ela ty zany Andriamanitra ty ela izy eto dia io a elelion io koa dia fantatry ny kananita rehetra ny kananita rehetra ihany koa dia manana ny Andriamanitra zay antsony hoe ela elion satria izy manana Andriamanitra be dia be dia le Andriamanitra ambony indrindra amin'ireo Andriamanitra ireo ny antsony hoe ela elion
izay le izany hoe tsy anarana vaovao izany fa anaran'Andriamanitra efa nisy teo a io fotsiny no navadika fa ny tena heviny izany misy miteny hoe Andriamanitra monina any an-tendrombohitra Inona moa montagnard sy ny rehetrarehetra fa hoan'ny ho antsika dia tsy hoe Andriamanitra ambonin'ny Andriamanitra fa izy satria tsy misy Andriamanitra fa tsy izy fa Andriamanitra mipetraka any ambonin'ny lanitra izay le mahaandriamanitra avo indrindra an'Andriamanitra dia ny jiosy a taty aoriana izany jiosy ny ele tany ampelezana jiosy diaspora dia niantsoana an'io Andriamanitra io satria lasa mivadika teny grika daholo ny fitenin'ny olona dia upsistos izay niantsoany anazy amin'ny teny malagasy izy dia adika foana hoe avo indrindra eleleona dia upsistos izy amin'ny teny grika taty aoriana dia izay niantsoany jiosy azy izany ny anarana faharoa dia ny elohim teo elona fotsiny fa zao elohim dia io a no raha ilazana ny anaran'Andriamanitra ilay anarana commun vadika propre teo a dia io anisan'ny betsaka indrindra ny ilazany azy a satria matratra 75 betsaka lavitra noho le elona teo izany satria le elona teo tary amin'ny patriarka fotsiny misy azy dia eto izany mila azontsika fa amin'ny teny hebreo a lehim faranty dia marika ny pluriel tsisy an'izao moa miteny gasy dia tsy maintsy raisiko hoe pluriel ilay izy dia azontsika izany hoe milaza zavatra betsaka amin'ny akapobeany satria io ny ilazan'ny jentilisan'ireo andriamaniny hitanareo averiko foana ny anarana tsy ny olona no manome azy ny anaran'Andriamanitra fa Andriamanitra no manome azy ho an'ny olona fa maka n'le fitenin'ny olona izy ilazany ny anazy dia hovainy ny hevitry le fiteny rehefa avy eo milaza Andriamanitra be dia be izany ny jentilisa dia miteny izy hoe elohim ohatra eksôdôsy toko faha8:10 dia hoe ankehitriny fantatry fahalehibe ny tompo mihoatra ny Andriamanitra rehetra dia io elohim manolazainy fa reto Andriamanitra rehetrareto a tsy Andriamanitra tsy ilay Andriamanitra tsika ny lazainy eo tsy ity fa ny Andriamanitra ny jentilisa rehetrarehetra izay dia na dia nanitsakitsaka ny olony aza ny ejiptianina dia elohim koa nampiasainy eo izany ilay anaran'Andriamanitra fa itsika mila mahay mijery amin'ny alalan'ny contexte hoe aa tsy Andriamanitra kosa fa ay izy ave dia rehetra ave ampirahany amin'ilay Andriamanitra kol izy amin'ny teny hebreo dia tsy maintsy be dia be izany dia mihoatra tompo mihoatra ny Andriamanitra rehetra dia mihoatra ny Andriamanitra ny jentilisa izany fa elohim manila izany azy tsara 15:24 koa ohatra tsy ho tananao va izay teny nomeny kemosy Andriamanitra ho anao io dia tia koa elohim anefa ny anankiray satria ti kemosy ity izany dia Andriamanitra lehibe ho andry zareo dia avy eo izy miteny ary izay tany rehetra homeny tompo Andriamanitra ianay dia tia koa mbola elohim manila zany azy sarotsarotra ihany ny mandika amin'ny baiboly rehefa mandikatsika fa mila mahazo tsara ny hevitry le teny a izay vao adika le baiboly dia tsika amin'izao a tonga dia migoka fotsiny amin'ilay hoe akely sahalehibe fafantary fa ohatr'izao ny soratra hebreo a tsisy minuscule sy majuscule io tsisy an'izany tonga dia ohatr'izao daholo izy rehetrarehetra fa ny mpandika no mametraka an'ireny dia indraindray izy ireny misy diso a ataony minuscule ilay izy nefa ny Andriamanitra mihitsy ny tiny lazainy ka olona ihany mandika an'ireny dia mila mijery tsarotsika dia magaga amin'io izany rehefa Andriamanitra amin'izay nefa ny lazainy a elohim pluriel ilay izy dia ny verba miaraka aminy nefany a ho singulier foana izay ny ilazany ny baiboly azy ohatra izany le voalohany iny hoe bereshit bara elohim ashamaim ateretz dia ateretz tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany
Bereshit, bara Elohim, bara singulier, masculin singulier, troisième masculin singulier, nefan Elohim pluriel. Et disan inamu, grammaire rawata kazeni la sanas. Te inan tike le is, ina san tike le we im. Te petaka mu kristianam ten fono e trinite you. Blaza le andemanta tel zai, irai, raizia, sati singulier ni fer. Fa Elohim is sati, mis persona, anaktel. Ni zavatam taganeva te sowe. Ramanaza ni fivoaran fanambarantsika ny progression de la révélation dia hitantsika hoe tsizay mihitsy ny heviny tamin'ny voalohany satria tsy nanana izany trinité izany mihitsy ny jiosy mandra-patonga an'i Jesosy Kristy izay dia mila manaja an'izay fivoaran'ny progression izay izany tsika na dia tsy diso ary izany hoe milaza an'ilay telo izay iray a io Elohim io ny faharoa indray dia milaza ny olona hoe pluriel de majesté Satria andrina be, lay andriamanitra andrina, de ilazana an'izay pluriel de majesté, izay le izy izany a, anehoana fanajana an'andriamanitra. Fa ny fahatelo izay irona kokoa de ty hoe intensif, izany hoe milaza zavatra mahery vaika, hoe tena Elohim mahery vaika io a, de milaza koa ny fahafenoan'ny fahefany, manana pleine autorité izay ny tena hevitr'io le hoe Elohim pluriel nefa singulier ny verbe io izany a raha ny maresy lahatra amin'izay boky be dia be ny vakiko a misy an'izy anaky telo ireo anarana fahatelo ela Elohim dia tompo fa omeko ilay anarany amin'ny teny hebreo rehefa avy eo ny tompo misy karazany anaky telo ny antsoana ny tompo io a rehefa miantso ny anaran'Andriamanitra ny jiosy ny anankiray voalohany dia ny antsoina hoe melek ty melek ny dikany meleka ohatra ny hitantsika teo ilay hoe eli meleka meleka dia mpanjaka dia izy io ampiasaina betsaka momba an'andriamanitra hoe andriamanitra dia mpanjaka izay maneho ny mahatsirehefe sy mandidy azy ny souveraineté an'andriamanitra zany a rehefa tenena hoe mpanjaka izy dia tena hoe souverain manapaka amin'izao tontolo izao sy ny mponina rehetra eo aminy ohatra izany isaia toko fahenina andinin'ny fahadimy dia ahitantsika an'izay isaia toko fahenina andinin'ny fahadimy ilay ny antsoina ny isaia izany dia ozy izy hoy a lozako maty a fa lehilahy malotomolotra sady atao ny firenena malotomolotra no nenako nefa ny mpanjaka dia andriamanitra tompon'izao rehetra izao ny hitany masoko mpanjaka melek dia eo izany isaia ny antso an'andriamanitra ho mpanjaka tsy refesy mandidy dia izay ny mahatonga anazy vokatr'izay vokatra io angery zareo e voalohany a vokatry fahalalana hoe mpanjaka io andriamanitra io satria nahita n'ilay voninahitr'andriamanitra la shekina nameny ny tempoly izy nahita n'ilay serafima manana elatra enina izay ny antso hoe masina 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 jehovah tompony maro enikiry voninahitry ny tany rehetra nahitan'izay andriamanitra izay izy dia nafantatra izy hoe mpanjaka io dia zavatra anankiroa no mitranga nahitan'ilay andriamanitra masina izy a dia nahita ny faharatsiany dia voavela heloka la nasiana an'la tandra afo iny ny molony dia voavela heloka izy fa faharoa vokatr'izay a dia rehefa ny antso amin'izay andriamanitra hoe iza no atsoina iza ny andeha ho irakay dia izay izy natonga hoe ity aho irao aho asa raha sika misy dikany ohatra izany ange izy io e raha vao tsy fantatra ohatra izany andriamanitra dia anao le miteny foana fa lorantena fa rehefa avy eo tsy manao ihany fa navaozanao fanolorantena mbola tsy manao ihany fanolorantena indray tsy manao ihany ary tsara raha mbola mitangana fanolorantena fa nandre rehefa manao fanolorantena dia inona ny atao mandohalika olona manolo tena izany mitsangana hiasa izany fa tsy mandohalika fa dia ilay fombafomba mibetsaka satria tsy fantatra hoe iza ho aniza ny anoloranao tena fa isaia mahafantatra tsara hoe ho aniza ny anoloran tena dia izay no natonga anazanao omaly hoe inti aho irao aho
Zany ne io zareo e. Ka mifontsika vao hianatra izy andriamanitra. De mazoto fontsika voalohany raha vao anao zavatra ho an'andriamanitra. Fa vao vita kelikely iny. Bye bye. Tsy manao tsony. Satria tsy fantatra ao. Hoe izy io andriamanitra noloranao teny io. Jeremia toko faena mbefapolo andiny favalo mbefolokolo milaza mampanjaka an'andriamanitra. Ravelona koa hoy ny mpanjaka. Ny anarany dia andriamanitra tompo izao rehetra izao. Ny anarany andriamanitra tompo izao rehetra izao. Tahaka ny tabara tamin'ny tendrombohitra sy tahaka ny karmela ao amoron-dramasina dia ho tahaka izany no hiaviany. Tsy raha rahantsika ny konteksta fa ny mazava-dehibe amintsika dia milaza an'andriamanitra izy hoe mpanjaka. Ny anarany dia Elohim. Elohim Yahweh Tsebaoth. Hitantsika eo izy rehefa avy eo. Dia telo a, ozy aho misy karazany telo le tompo. Dikany hoe tompo. Fa bala ihany koa dia tsona an'andriamanitra. Dia azonareo amin'izay eto manomboka azonareo amin'izay le niteneniko teo. La efa fetsony olona an'andriamanitra foana, iny ihany no iantsona an'andriamanitra ihany koa bala. Dikany hoe bala dia maître, propriétaire, tompo. Tompo izy sady tompo baiko a no tompo hoe anazy ianao. Mety tsara mihitsy le teny hoe tompo. Fa misy mantsy dia efa lazaiko dia zao sao adiniko io. Fa misy betsaka no miteny zany a. Hoe aza manonona zany tompo zany fa fiteniny egyptianina zany dia le niraisin'le jiosy tany Egypta zany a. Dia ireo jiosy ireo tsy converti dia ireo mbola tonga taty a Madagasikara dia niteny hoe tompo. Tsy azo tonoana hoe tompo zany na andriamanitra azo atao an'izany mihitsy. Fa zany fanaon'andriamanitra lefa fiteninao le bala mihitsy. Le sampiny mihitsy a iny ilazany a mba anehoany hoe izy no tompony fiainanao. Izy no baiko sy mandrindra sy mitarika ny fiainanao satria azy ianao. Asa raha tianareo zany. Tia mbala ve nareo? Samy manana mbalany a. Niantsoana ny andriamanitra kananita izay fantatsika tsara ary hatramin'izay ny fantatsika dia ny andriamanitra ny kananita ny bala. Fa hiantsoana an'andriamanitra ihany koa io. Satria ilay maître sy propriétaire koa izany dia lazana vady tamin'izany fotoana izany. Lazana vady ny vady a dia iny tomponao, iny anazy ianao. Ohatra izy tamin'izany. Ny fisainana kontekst. Isaia efatra amin'ny dimampolo andinin'ny fahadimy. Haintsika ity amin'ny teny malagasy fa tsy haintsika izy amin'ny teny nanoratan' Isaia azy. Ozy izy hoe fa ny mpanao anao ny vadinao. Andriamanitra tompony izao rehetra izao no anarany. Ny iray masin' Israely mpanavitra anao. Andriamanitra ny tany rehetra no anarany. Jereo misy anarana be dia be a. Andriamanitra ny tany rehetra mpanavitra anao. Andriamanitra tompony izao rehetra izao na Jehovah tompony maro. Izay moa ny tena dikany ity. Raha misy zavatra tokana mba makamona amin'ny baiboly protestanta fanitsiana fahaenina dia io. Tsy hitany ny anamboarana an'ilay hoe Jehovah tompony maro dia lataony andriamanitra tompony izao rehetra izao ny anarany. Fa rehefa miteny izy hoe ny mpanao anao ny vadinao dia ny dikany io ao amin'ny nanoratana azy dia izao hoe ny mpanao anao ny balanao. Izay. Ka tianao ve no balan' Jehovah sa tsy ho tianao? Fa bala ny dikany. Ohatra koa ny Hosea toko faharoa andinin'ny fahavalo ambin'ny folo. Hosea toko faharoa andinin'ny fahavalo ambin'ny folo. Amin'izany andrizany aho ny tompo dia antsoina hoe vadiko fa tsy antsoina hoe balako. Io vadiko balako. Dia ho vainy vadiko sy balako ilay izy eto mba hitantsika ilay hoe tsy ilay ohatran'ilay sampintsony fa tena misy fiombona anakaiky. Tompo sy azy ianao, an'andriamanitra ianao. Izay zany a no ilazana ny toetra an'andriamanitra anankiray ihany koa hitantsika teo hoe mpanjaka dia bala dia adonina. Dia adonina anankiray ity ihany koa seigneur zany tompo a no ilazana azy. Dia rehefa
rehefa asina possessif dia lasa hoe adonai izy mon seigneur ny adona indray ny dika izany dia hoe fahefana mpiariny lehibe amin'izay fehezina izany hoe tsy vitany hoe tompo izany fa manana fahefana aminao afaka mifehanao sy mifehny fiainanao izay ny dikany hoe adona io izay adika antsika hoe tompo ihany koa izy mety vady a no adona hitantsika indre mandeha ihany nge ao amin'ny genesisy toko favalo ambe folo isarany ny antso ny abrahama hoe tompoko e adonay io mihitsy ny lazany azy adona tompoko fa nahita andre mandeha olona tena nytabataba be mihitsiny tsy mety zany tokony tsy atsonao mihitsy vadinao fa tsy hoe tompoko foana tahaka nanaovany abrahama na any sara fa tsy atao hoe la ahoe ny ality mbola ality ary zany lazaiko fa dia mimpanjaka koa zany antsoina hoe tompo fa ny andriamanitra ihany koa dia antsoina hoe tompo adona fiantso ny andriamanitra rehetra atraizatraizy io deuteronomy toko fafolo andinny fa fito ambe folo fa ny tompo andriamanitra reo no andriamanitry ny andriamanitra sy tompo ny tompo io veriny indroa mihitsy ny adona eto tompo ny tompo andriamanitra lehibe sy mahery ary matahotra ary tsy mizahatavan'olona anao mandray kolikoly asa raha azonareo ny hevitry teny io deuteronomy toko fafolo andinny fa fito ambe folo misy anaran'andriamanitra jehova andriamanitra reo andriamanitry ny andriamanitra tompony tompo andriamanitra lehibe mahery mampatahotra tsy mizahatavan'olona ary tsy mandray kolikoly io zany tsy azonao atao hoe te tity andriamanitra ao vavaka be ando ampazaony arenako sy anina dia ataovy an'izao amin'izay fa ihanina za atao an'izao tsisy an'izany tsy mandray kolikoly zany andriamanitra de amin'ny firy zay fa fotoana mipaozy zao fitinitsika kely izy el zay ny hitantsika teo a ny anaran'andriamanitra faharoa dia ny elohima hitantsika teo a ny anaran'andriamanitra fahatelo dia melek mpanjaka dia baal dia adona ireo rehetra ireo zany dia anarany ombonana izy ho an'ny jentilisa fa anara-tsamirery kosa izy ho an'andriamanitra tokana